Ampita-pitao. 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 Fandaharany radio Madagasikara. Arahanao eto amin'ny télévision malagasy. Iarahana amin'ireo solitena isam-paritra. Ampita-pitao. Ampitana ny zava-misy sy ny tenany mponina andavanandro. Ie dia tonga soindraitsika rehetra ato anatin'ny ampita-pitaon'ny radio Madagasikara sy ny télévision malagasy amin'izao alarobia faefatra ny volana aogositra taona raika amby roapolo sy roa arivo ity dia atolotra ny araba ho antsika mpanaraka ny télévision malagasy ary aterina ihany koa izany ho an'ny mpanaraka ny radio Madagasikara. Iresaka isika ato anatin'izay ampita-pitao izay ampitany tsara ho fantatra ny vaovao any amin'ny distrika sy ny faritra maro samihafa any ary raika amby roapolo mianaday ianareo ny fandimby hiditra ao anatin'izay dia izahantsika ho ao anatin'ny 2 minitra sasany izany vaovao hoentintsika izay satria dia maro ianareo no ifandimby hiditra ato anatin'ity fiarahantsika eto ity ho any amin'ny faritra Isavahy isatarantsika ny izany fiarahana izany ho any Asambava any marimarina kokoa aorianan'izay dia efa miomana ianareo any Vondrozo ho any hitatitra ihany koa ny maresaka any toerana any Amelira zana miarana manahoana kosa ary makasika an'izay lafiny finoana any toerana any ampita-pitao ary. Ihany fatanareo mpitany fifandraisana ty Asambava amin'izao miarabantsika mpiara-miasa ary miarabantsika mpiaino izao ampita-pitao izao ihany koa. Efa aty amin'ny faritra Asambava avokoa ny masony maro amin'izao ankapiky ny fandraisana ny synode lehibe faha 20 izay atao ny FJKM eto Asambava manomboka amin'ny faha 1 ka hatramin'ny 20 ny volana aogositra ho avy izao. Raha ny fanampifandaran'ny fotoana amin'izany dia amin'ny fotoana io no andinihana ny fanatsarana ny fiainam-piangonana sady anavaozana ireo bureau fobe hitantana sy hitondra ny fiangonana. Eo koa no anavaozana sy anitsina ary anatsarana ny lalàna mifehy FJKM. Manomboka androany dia efa misy tonga ireo mpizaika izay hiatrika izany. Efa vonona rahateo amin'ny fandraisam-bahiny ny synodam-paritany Krifa 16 amin'izao. Raha ambara amintsika fohifohy eto moa ny fiomanana izay dia efa mampiaiky ny be sy ny maro ny asa fanamboarana sy fanaingona ny toerana anaovana izao fivorim-be izao. Misy koa ireo fotodrafitrasa izay naorina avatrany mba andraisana ny vahiny toy ny fananganana ny sakafo-anana ary koa ny lakozia manara-penitra ary ny trano izay fanovozan-kery izay hotokanana amin'ny faha 1 ny volana aogositra ireo rehetra ireo. Asa tana maro no nentin'ny synodam-paritany Krifa sy ny fiangonana Philadelphia nanaovana ny hetsika rehetra hoentina andraisana izao synoda lehibe izao. Amin'ny alahady ho avy izao moa dia efa misy hatrany ny fanokanan'ny bureau foibe ireo laika avy ato amin'ny synodam-paritany Krifa izay atao ao amin'ny fiangonana FJKM Philadelphia. Raha mitoetrandro dia mibalika Ingiabe Masandraka aty Sambava Amelira zana miarana ho any ampita-pitaon'ny radio sy ny télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Sambava FM 99.2 MHz. RNM Sambava. Makasitraka anareo namana avy any amin'ny faritra Savahy iny nitatitra an'izay tsara ho fantatra izay aloha no makasika ny lafiny finoana fa hivadika fahasalamana vetivety isika ho an'ny Vondrozo any ary aorinany ry zareo any dia efa miomana ihany koa ny namana any Antsoa ihany. Jiverlaza Saïda manahoana kosa indray makasika an'izay vaksiny polio any toerana any ampita-pitao. Misaotra fa voaray amin'ny distrikany Vondrozo ny Atenina mba hametrana ny paikady amin'ny aretina lifakozatra dia nanatateraka fivoriana ny teo anivon'ny fahasalamana omaly tokony tamin'ny sivorana raina izay notariny docteur André François médecin inspecteur niaraka tamin'iretsy ny distrika Andriamatora Tovenera Henri Flavien sy ireo olom-boafidy maro niaraka amin'ireo lehibe sampanjara-panjakana rehetra eto an-toerana izay natao tao ny bureau de santé du district. Tamin'izany no nitadiavana vahaolana makasika ny sy fahavitisian'ny ray aman-dreny manao ny vaksiny fa polio ho an'ny zaza vao teraka ka hatramin'ny 7 volana na 5 taona. Nitadiavana moa izao vahaolana izao mba hialana amin'ny ayain'ny olona amin'ny fampitoviana ny vaksiny fa polio izay miady amin'ny lefakozatra sy ny vaksiny Covid-19 izay malaza tato ato. Araka ny fanatadian'ny nataonay moa dia efa nahitana izany mpiangana lefakozatra izany teto amin'ny SDSP Vondrozo tamin'ny volana marta 2024 lasa teo. Tana izany ihany koa ny tao Lopary distrikany Vangaindrano sy ny distrikany Farafanganana. Araka izany
dia efa misy ato anatin'ny faritra Atsimo-Atsinanana io aretina le fakozatra io hoy ny nambara ny solotena ny talepatry ny fahasalamam-bahoaka Atsimo-Atsinanana ka mila fehezina aingana satria mora mifindra. Nambarana hatrany fa raha zaza iray no tratra dia mety hamindra amin'ny olona 200 izy. Raha jerena moa dia mbola lasaka ambany ny tany fanaovam-bakisiny fa polio ato anatin'ny SDSP Vondrozo ka izany indrindra no atin'izao setra ifampidiniana izao mba hampiakarana ho 5,700 farafakely raha mbola 5,700 zany ankehitriny. Manomboka androany 4 Aogositra ny fotoana anaovana ity vaksiny ity ka haharitra 3 andro izany. Efa tafapetsaka daholo moa ireo ekipa anatanteraka izany eny anivon'ny CSB sy ny fokotany ka andrasana araka izany ny vokatra ho azo. Izay no vaovao azo ampitamenga avy amin'ny distriktan'ny Vondrozo sy Verlaza Saiz RNM Vondrozo ho anapita-pao radio televiziona malagasy. Ampita-pao eny ary dia hiaizo an'Antsoy indray tsika aloha vetivety ary aoriana an'Antsoy dia efa miomana ihany koa ianao Lina Jeanne any amin'ny distrikany Mahabo any hitatitra ihany koa mahakasika an'izay vaksiny polio izay aorianany Mahabo ho an'ny Marolambo any vetivety isika fa efa vona ihany koa aloha ny namana any Antsoy Delphine manahoany indray raha mahakasika ny sosialy any amin'ny distrika misy anareo any da ohatra ampitapita ovatrany. Arak'izany ara efa manomboka ny fisoratana anarana farana miaramila dia ny fatra izay anasana ny tanora lahy sy tanora vavy 20 hatramin'ny 30 taona. Ho an'ny distrikany Antsoy dia atao ny faha 30 septambra ary ny voalohany volana oktobra izao no anatanterahana izany. Amin'ny ankapobeny mitsindika ny tanora lahy sy vavy lina amin'izay fikarana miaramila izay. Ifandraika amin'izay ihany, fanamafisana ny fandriampahalemana ty amin'ny distrikany Antsoy dia eo manivantana amin'ireo filohan'ny komisiny dimy ato anatin'ny distrikany Antsoy, gobernera sy prefet ny Antsoy. Alatsinainy fasivy ny volana Aogositra ho avy izao. Ny fampiarana ny volany Malekalatra Besaboa izay efa nankatoazy ny fisarana ato anatin'ny faritra Sofia. Izay na avy aty aminay amin'ny sara miarombelona Delphine sy ny ekipa rehetra aty Antsoy ho an'ny mpitapitaon'ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Antsoy FM 7.0 tebokaro MHz. akony Sofia. dia izay ihany koa ny maresaka zony tanterina avy any amin'ny faritry Sofia any distrikany Antsoy teo izay mankasitraka anareo namana avy any fa efa vona ihany koa aloha Delphine zay Lina Jeanne azafady zay avy any Mahabo hitatitra ihany koa izy mahakasika an'izay vaksiny polio izay. Ndao ary Lina Jeanne manahoana mahakasika an'izay ampitapitao. Ia, voray ny antenne manomboka androany ny fanaovam-vaksiny polio andiany fa 17 ho an'ny distrikany Mahabo. Dia miisa 3 amin'ny zato sy 3 alina ireo zaza voateraka ka hatramin'ny 9 amin'ny 15 volana izay. Nahatratra 2 amin'ny 5,700 sy 4 alina ireo vita vaksiny tamin'ny andiany voalohany teo. Ny taha 7,4 isan-jato. Andrasana ireo zaza ireo ny mba hamita indray tia andiany faharoa ity izay aharitra 3 andro 4-5 aogositra izao. Miparitaka eny amin'ny fokotany ireo mpanentana ara-pahasalamana miteto ireo trano izay efa misy ny marika ahafantarana ny isan'ny zaza lasaky ny 5 taona. Ao anatin'ny fitoam-pelatasatra koa ny andro ka sarotra ny amitana izany. Raha ny tahan'ny zaza vita vaksiny hita ho mavitrika ny ato amin'ny distrikany Mahabo. Indray mbava eo amin'ny resaka trangam-piarahamonina trano telo no maikilany afo tao amin'ny fokotany Analamisivala sy nisy niraisina ny entana manontolo vokatry ny doro tanety na tavy. Niezaka namono ny afo ny fokon'olona nefa noho ny fifofofony rivotra mafy dia nalaky nahazana ny afo ary nandrava ny trano izay nifanakaiky. Vokatry izany dia mangataka fanampiana amin'ny fitondram-panjakana ny ijerena akaiky izao voina izao i Ramatoa Florine efa ho 20 taona tompon'ireo trano ireo izay lasa tsy manan-kialofana intsony sy nisy fitaovana noraisina na iray aza tao anatiny indray ny dimaso. Lina Jeanne sy ny ekipa rehetra avy aty amin'ny distrikany Mahabo ho any ampita-pitao mivantana eto amin'ny televiziona malagasy sy ny radio Madagasikara. Radio Madagasikara en Mahabo FM 7.0 tebokaro MHz. Feuni Menabe.
Eny ary rehefa avy any amin'iny faritry mena be iny ary isika dia ho any amin'ny distrika ny Marolambo indray Michel José hitatitra ihany koa ianao mahakasika an'izay tana maro andron'olom-pirenena izay ary aorianany namana avy any Marolambo dia miomana ianao Bout Jaune Argent avy any Vaingan-drano any aorianan'izay ihany koa dia ho any mandry tsara any isika iresaka indray mahakasika ny fanadinana BEPC ny namana Georges Harrison any atoerana any ndahoary Michel José fa vonina ao ambadibadika ao ianao anao ny sehatra ampitapitao. Totosa Somasara ny esika Tagnamaro tamin'ny commune Ambodignolo tamin'ny herinandro lasa iny. Lalana amin'ny refy 20 kilometatra no nasiana fanasarana mba ahafahan'ny monto mandeha raha diantory zany teo aloha vitan'ny fokon'olona madidio ny asa izay notariny bentanana tany an-toerana. Fokotany maromaro no samy nandray anjara ary efa nisy ny fizarana ka vatan-dehilahy mahery ny 3,000 no indray nivoatra nanatanteraka ny esika. Indray andro tontolo moa nanaovana izany esika izany ka samby mitondra vary ray kapoaka isam-batan'olona. Omoronina tolotry ny bentanana mba ho sakafo ny reto fokon'olona reto. Vita somasara ny asa satria navitrika ny fandraisana anjara natao amin'ny fokon'olona. Anisan'ny faniriam-ponina any an-toerana sy ny etetan'ny ponina any an-toerana mba hisokafo amin'ny lalana mba ho azo ny fiarakodia leha. Fa mbola montolo hatreto zany no mandeha amin'ity lalana nasiana fanamboarana ity. Tsara no manamarika fa mampity distrika roa dia distrikan'ny Marolambo sy distrikan'ny Fandriana izao lalana nasiana fanasarana izao. Maro ireo olona mahazo tombosoa tamin'ny fisokafan'ny lalana. Tonga tany an-toerana moa nitarika ny lehiben'ny distrika lefitry Marolambo miaraka tamin'ny mpiara-miasa teto amin'ny radio Akon'ny Nosovolo. Commune Ambodignolo ka ny commune lavitra indrindra raha nireny alaina avy ety amin'ireny vohitry ny distrikan'ny Marolambo satria any amin'ny 100 kilometera mahery any misy azy. Hamarana anjaranay dia ny lafin'ny fiainan'ny andavanandro voaterina ena ny ora fandehanan'ny jiron'ny Jirama Marolambo noho ny fisisiana solika ka amin'izao fotoana izao dia amin'ny 5 sasany hariva hatramin'ny 7 alina ny jiro mandeha. Mbola tsy vonona moa ny fiara maventy hitatitra ny solika miangavy any amin'ny distrikan'ny Marolambo. Miteraka fahasaranana eo amin'ny fiainan'ny andavanandro zany tsy fisian'ny jiro zany ka miangava ny tompona ndraiky efa nambaratongany mba hijery akaiky tsy olana matetipitranga ny Jirama aty amin'ny distrikan'ny Marolambo ity. Ny toetrandro no hamarananay azy mangasika ny andro morana hatramin'ny alina ka hatramin'izao ora itenenana izao. Misy sy ny ekipa rehetra ny RNM aty Marolambo ho any ampitapitao ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao izay ny vaovao sy ny tsaro fantatra tany amin'ny distrikan'ny Marolambo iny fa dia ho any Vaingan-drano indray sika izao manaona kosa indray mahakasika an'izay lafiny sosialy izay Bout Jaune Argent ampitapitao ary. Manatanteraka ny politika fanjakana ny ONN miady amin'ny fanjaria-sakafo. Taorian'ny natanteraka ny deputy Saboazany sa tamin'ny taona 2024 dia natoritory ny ACN miara-miasa amin'ny ORN asana ny fiainy banoana arabola. Akehitriny ny ZZ Prosara indray no hanoana arabola ity tetrosay ity. Ho fanomboana ny fiara-miasa dia nanena fifana mandritra ny 5 andro ny ACN atao amin'ny distrikany Vaingan-drano. Izay nizaraina vagy anankiroa tamin'ny herinandro ny vagy voalohany ary ity herinandro ity kosa ny vagy faharoa ny zoma zao no hifarana ny fampifanana azy ireo. Araka izany dia hiverina hanao ny asany indray ny ACN aoriana izao fanofanana azy ireo izao ka hanao ny fandrazana-jaza ny fampianarana ny rentan-ankaviana amin'ny fomba fahandrahoana ny sakafo misy eto an-toerana mba ho lasa sakafo ara-pahasalamana ary mety sy tety tokantrano hanaramaso ireo zaza tratra nisy fanjari-sakafo raha ilaina izany mba sisy ireo zaza hitondra takaitra noho nisy fanjari-sakafo hoy itoto Jean Onesfort mpampiofana chargé du programme nutritionnel communautaire ao amin'ny ORN Asimo Aslan. Izay no azonay apitaina amin'ny atin'ny distrikan'ny Vaingan-drano Bout Jaune Argent ho any apitapitao radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Vaingan-drano FM 101.2 MHz. Radio Feony Menangara.
eny ary rehefa avy any amin'ny district ny Vaingandrano iny isika dia hoany mandry tsara indray Georges Harrison hitatitra ny makasika ny fanabeazana indray izy ary aorianan'izay dia hoany sakarahany isika ny namana Mariano Ra ihany koa efa mivonimbonina zany ianao aorianan'ny namana Georges Harrison aorianan'ny sakara dia hoany Diego any indray isika amantatra ihany koa ny tsara ho fantatra any amin'ny district misy ny namana Eugénie Rasoanirina izay ndao ary manahoana ary makasika an'izay resaka fanabeazana izay any toerana any Georges Harrison ampitapitao ary nivoaka omaly nivoaka mpanadinana biby aty amin'ny faritidiny fampianarany maro tsara raha tsy hivina dia 5,700 mianada ny isan'ny mpiadina manera ny fombe-panadinana miisa anankenina aty antoerana ka 700 mianada no afaka zany fanadinana izany izay manome tampahafahana 700 faingo 12 isanjato niakatra io tampahafahana io raha oharina tamin'ny ony lehibe fampianarana aty antoerana madamo Ravolanaivo Rolande tonga ho azy zany vokatra izany no nitosika maro na tany fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny family ireo boky maro samihafa izay tonga taty amin'ny renivohitra Androna amin'izao fotoana zao dia ampanomanana ireo ankizy afaka segonda ny tompon'andraikitra ka ny mpianatra avy tao amin'ny sekoly tsy miankina La Colombe no nahazo ny lauréat tamin'ny ity fanadinana BPCIT fa vaovao manaraka akoatra zany kosa dia mampalaza ny fokotany ao amin'ny fokotanin'ny Maraboaly commune ambanivohitra Ambalakirazy aty amin'ny districtny Marisara ny famokarana antsotry mitobaka izany vokatra zany amin'izao fotoana zany indrindra no mahatonga ny fokon'olona ao antoerana nanomana ny etsika izay mampiavaka izany fokotany izany dia ny fanasagodinana ity vokatra antsotry ity telo taona lasa izay noteraka tao antoerana ny festival antsotry maigny amin'izao fotoana zao dia ampanomanana fatratra io etsika io andiany fahatelo ny ponina antoerana fantatra fa ny 7 ity volana aogositra ity no hanatanterahana mazava ho azy dia ny fanasangodinana sy ny fitadiavana lalam-bary amin'izany vokatra antsotry zany no hatao amin'ny fotoana io ankoatr'izay dia ho isan'ny koa ny fampisehoana ny etsika ara-kolontsaina ataon'ny resaka malam-behivavy ao tany Maraboaly izay mampiavaka izany vehivavy ao Maraboaly izany ary ho isan'ny koa ny fifaninanana ara-panatanjahantena maro samihafa anisany hanafana afaka ny fotoana amin'izany fotoana zany dia ny mpanakanto Dainrotaka andrasan'ny olona maro indrindra fa mpandraharatsyakarena mitady zany vokatra antsotry maigny izany raha ny toetrandro dia Be masoandro mandry ny tanàna aty amin'ny renivohitra Androna Georges Harrison sy ny ekipa rehetra avita amin'ny district ny Marisara ho any ampitapitao sy ny télévision na Malagasy Tandre Monosy anareo Radio Madagasikara ao mandry tsara FM 7.0 tebokaro megahertz feon'Androna dia mankasitraka ihany koa ny namana avy any amin'ny Fatry Sofia district ny mandry tsara iny anampita zay tsara ho fantatra makasika an'izay lafy ny fanabeazana izay fa manao kosa indray ary tsy fandriampahalemana any amin'ny district ny Sakara efa voninao Mariano Ra rehefa ao ary ianao ampitapita ohatra hatrany miarahaba antsika mpiara-miasa rehetra ho an'nosy ao ary miarahaba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana ampitapitao nitrangana latromby ny tao amin'ny tanànany Kilitelo fokotanin'ny Mahabo commune ambanivohitra Bereketa ato anatin'ny distrikany Sakara ny 17 ny volana Jolay lasa teo tokony tamin'ny 2 ora maraina ka omby miisa 4 no lasan'ireo dahalo endahy tamin'izay ka raha vantany vao nahazo antso ny mpitandron'ny filaminana avy ao amin'ny toboparitry ny gendarmerie pirenena Sakara izay tarihin'ny gendarme principal hors classe Voriavy Bien-Aimé tamin'io andro io dia avy hatrany nanao ny asany ka rehefa raikitra ny fifandrevonana teo amin'ireo zandary sy reto olon-dratsy dia lavo ny iray tamin'ireo dahalo ary ny 5 kosa tafaporitsaka efa tafaverina amin'ny tompony avokoa moa no ireo omby 4 amin'izao fotoana izao ary mitohy araka izany ny fikarohana sy ny fanadiadiana ataon'ny gendarmerie pirenena mikasika n'ity raharaha ity izay no azo ampitaina avy aty Sakara Romuald Mariano Ra sy Thierry Etienne RNM Sakara ho any ampitapitaon'ny radio sy ny télévision na Malagasy
RNM Sakaraha FM 99.2 MHz Radio Favarana. Fahijanona amin'izay resaka tsy fandriampahalemana izay hatrany isika dia hoany amin'ny Diego indray ary aorianany Diego efa miomana ianareo any Befotaka any Eriko Andrianjafy hitatitra ihany koa mahakasika ny fahasalamana sy ny tanamaro any toerana any. Eugénie Rasoany Irina efa vonona ao ianao manahoana arany inona ny tsara ho fantatra sy ny tsara pita any amin'ny distrika misy anareo any dahoary. Ya makasitraka namagna favoare somantaraka ny tapitanagna Antsiranana ny anteny radio Madagasikara makasika zegny fandriampahalemana zegny ihany namagna nampidirina ampondra omaly talata 3 aogositra taona 2024 ireo andiany jolay misy roa isan'ireo andiany jolay zay mpampiorooro mpanao sinto mahery arana eritreritra miaraka amin'ny meso eto tapitanagna ny Antsiranana fa indrindra ny ao anatin'ny tsenany bazary kely. Taoriany fampitorana izay natao ny polisy firenena avy eo amin'ny komisara sentraly azy ireo. Raha tsy ahitana nitanga tamin'ny alatsinainy 20 jolay taona 2024 lasa teo dia nisy lehilahy iray izay niantsena tao bazarikely no voarava ka lasa tamin'izany ny volamena collier 70 grammes ary ny bracelet 30 grammes ka ireo zatovolahy roalahy izay nampidirina ampondra omaly io no isany nandeha anjara mivantana tamin'ny fagnendagna ilay lehilahy araka nambarany tao amin'ny komisaria sentraly. Nandritany fagnadediana izay nataon'ny polisy firenena ao amin'ny komisaria sentraly no nahafantarana ihany koa ny lehilahy iray izay mpividy ny volamena izay tovolahy mpivarotra volamena ihany koa ao amin'ny tsenany bazary kely. Nahazo contrôle judiciaire avy ny fitsarana ambaratonga voalohany ity lehilahy mpivarotra volamena ity. Mbola mikasika zegny ny sanga fandriampahalemana zay ihany tovolahy iray izay antsoina hoe Jean Baptiste izay tovolahy mbola mamita sazy ao amin'ny fondrabeny Antsiranana izany hoe gadja libre izay mamita adidy aty ivelan'ny fondra no voaroroy amin'ny fivarotana ny fitaovam-piadiana na basy tamin'ny rangahy iray teto agnivon'ny commune urbaine ny Antsiranana. Raha mikasika ny fandriampahalemana eto tapitanagna ny Antsiranana amin'izao fotoana dia mifanesesy ny sinto mahery ataon'ireo andian-jatovo izay mahery fihetsika izay lazaina hoe délinquance juvénile ka manoloana izany dia mangataka tolo-tanana sy fiara-miasa amin'ny mponina Antsiranana ny mpitandron'ny filaminana mba ahafana mandray fepeta aingana manoloana izany. Indray mbaba mikasika ny toetrandro eto tapitanagna ny Antsiranana mibalika angabe masoandro. Eugénie Rasoany Irina sy ny ekipa rehetra avy aty an-toerana ho any ampitapitao radio sélection malagasy. Radio Madagascar au Antsiranana FM 99.2 MHz Radio Varachaza dia izay ihany koa ny mahakasika ny tsy fandriampahalemana ina tany amin'ny fatridiana izay fa ho any Befotaka Atsimo ary isika izao ary aorianan'izay dia efa miomana ihany koa ianareo any Befandriana Avaratra any aorianany Befandriana Avaratra ho any Anosy Belleville any indray kosa isika. Eriko Andrianjafy ary manahoana ny mahakasika an'izay hoe fahasalamana sy ny trangam-piarahamonina any amin'ny distrikany Befotaka Atsimo izay mbola tsy vonona ny namana avy any hoy izy tsy orominora Andrianarsoa fa dia aorianan'izay Befandriana aorianany Befandriana Avaratra Anosy Belleville ary aorianan'izay dia miomana ihany koa nareo any Marovoa ihany ary hoe zahantsika ho fehezina ao anatin'ny 2 minitra sasany moa izay fampitahana ny vaovao sy ny tsara ho fantatra any amin'ny distrika misy anareo any. Rehefa mbola tsy vonona aloha ny namana any Befotaka Atsimo dia afaka miditra ianao Honoré Podien hitatitra ny indray mahakasika ny resaka fampianarana eto namana avy any Befandriana Avaratra any moa izany ary rehefa any amin'ny farany any indray ianao namana Eriko Andrianjafy no afaka miditra satria efa misy ny filarana ireo namantsika izay hiditra amin'izao ampitapitao mivantana ny radio Madagasikara sy ny télévision malagasy izay mbola tsy misy tafiditra ihany moa namantsika rehetra dia ampiakarintsika angamba izay feokira any ambadimbadika any. Eny ary ny namantsika avy any Befotaka Atsimo ngamba efa izay vonombonina izay tsy oromino Randrianarsoa izy efa izany namantsika voninao
dahoary apidiritsika avy hatrany namana efa tafiditra ao ampitapitao ary mahakasika ny lafiny fahasalamana dia tsy mitsahatra ny mikirindry ny lafiny fahasalamam-bahoaka ny fitondram-panjakana ankehitriny. Ankoatra ireo lafiny fampandrosoana maro ataony arak'izany dia io maraina io no nanomboana ofisialy ny hetsika ara-pahasalamana fanamafisana ny vaksiny adiana miretina lefakozatra na ny ady atao amin'ny poliomelita aty amin'ny distrika Mavoay andia ny fahafito ambin'ny folo. Nisafidiana ho ivo ny fanamarihana izany ny commune rurale ampitandrefa ny Betsiboka ho Manarasangy isan'ireo commune telo ambin'ny folo Iray Mandrafitra ny distrika ary ny rindran-damina ezahana ny arovana ireo toerana nanaovana ny hetsika fanamarihana ofisialy izao sady hitondrana ny fanentanana. Isitraka izany ireo zaza latsaky ny 10 taona ary aritra 3 andro ity hetsika ara-pahasalamana ity. Nitarika izany ny lehibe ny farakajian'ny fahasalamana Dr Biankinana Andriatsara Fararenel sy ekipan'ny fahasalamana izay ahitana ireo mpitondra ara-panjakana ny ben'ny tanàna atariny lefitry ny lehibe ny distrika. Ankoatr'izay lafiny kolontsaina mitoetra ny fahatrarana vinan'ny ministera sy ny serasera amin'ny alalan'ny fampivondrona ireo mpanakanto sy ireo mpanodala fomba ny tondrana na mpisongadinana soatoavina malagasy ka ny ekipan'ny serasera tariny délégué serasera sy ny kolontsaina ty antoerana Renena Franklin amin'izao fotoana izao dia efa atafatsangana mpanjakana arak'izany ny ireo commune maro aty antoerana ny fikambanana Boeny Miray izay mpandala ny fomba netondrazana dia mankasitraka ny fitondram-panjakana amin'ny alala ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina izy ireo satria dia teo aloha dia tsy mbanasijery ny fitondra maro ny fandimby. Izay no avy aty amin'ny distrikany Mavoay. Ekipan'ny RRM TVM raha herinana manantena Franklin Benjarakotarsan Farasoa Andriambenoro any afitataony radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Marovoay FM 200 MHz radio feon'ny Betsiboka eny ary rehefa avy any amin'iny fatry boeniny vetivety isika satria mbola tsy vonona ny namana avy any Abefotaka atsimo Befandriana Avaratra ary nosy Belleville izay dia azo any fatry anatsinanan'iny indray isika rehefa avy eo fa nareo avy any Vavatena indray zao afaka miditra avy hatrany Gino hitatitra izay resaka fahasalamana izay dia hoe zahantsika ihany koa moa najan'izay lamina efa napetraka ny filaharana ihany koa isika rehetra izay hiditra mivantana amin'izao ampitapitaon'ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy izay Vavatena orinan'ny Vavatena miomana ianareo any Port Berger any ary rehefa avy any Port Berger sika dia any Ambohimasoa any orinan'izay vao any Tomasina voalohany any satria namatsika avy any efa niditra ihany koa teo nanandrana ny antso fa efa vonona aloha zao Gino resaka fahasalamana manao ny indray ary zany any amin'ny distrikany Vavatena misy nareo any ampitapitao. Aty amin'ny distrikany Vavatena mandritra ny 3 andro ny antomboka androany ka hatramin'ny alakamisy izany efa ny fiomanana tamin'izany ary efa amperinasa avao koa ireo mpiasan'ny fahasalamana marina fa maimaim-poana ny fanaovana vaksiny itety nisy tokantrano amin'ny toerana voatokana sy any mitombo-pahasalamana no anaovana ny vaksiny. Ny tanjona dia ny mba ahavitan'ireo zaza rehetra latsaka ny 5 taona ity vaksiny ity izany hoe farafahakeliny dia 5.0 isan-jato mba ampahomby ny hetsika nisy ny fivoriana ho fampahafantarana izany izay notariny médecin inspecteur Tsoa Jean-Pierre Frédéric izay nanasany ireo olombe teto an-tanàna notariny lehibe ny distrikany Vavatena Pierre Joseph dindinika ho fifanakilozan-kevitra mba ampahomby hetsika izao no natao ka ny bantoerana tamin'izany ny fanontaniana na raha ambaliny ary fanazavana izao rehetra izao moa dia natao mba ampahomby ny hetsika ary resaka fipetra ara-pahasalamana dia noresahana natao koa mandritra n'ity fanaovana vaksiny ity. Zay no azo ampitaina avy aty Vavatena Gino any ampitapitaon'ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy.
radio Madagasikara ao vavateniny FM 7 teboka 2 megahertz. radio Mazava. Izay ihany koa ny maresaka sy ny tsaro fantatra tany amin'ny ny faritra Analanjorofo iny distrikany Vavatenina dia rehefa vonona moa Ibrahima Omar any Port Berger dia afaka ampidiritsika izy fa efa tafiditra ihany koa izy ny namana teknisiana ny namana Sarzafy Florent any Anosy Belleville any fanamboaran-dalana no resahany amintsika eto efa ao ianao ampita-pitao avy hatrany ary. Misaotra anao sabidy ary miaraba izay mpanaraka ny ampita-pitao amin'izao maraina izao araka izay tokoa dia iray hevitra ireo vahoaka ao rapana amin'ny fokontany Andranobe boriboritany Ambatavavy nanarana ny lalana simba isaka ny talata amin'ny lalana Tagnamaro no agnatanterahandreo izany. Amin'ny ankapobeny dia lalana 20 kilometra eo no kasen'izao aremina fa ny 2 kilometra amin'izao no tena ahitana izany fahasimbana izany izay raha ny ponina amin'ny lehibe ny fokontany Andranobe. Rapaly isan'ireo toerana manana vokatra be aty Nosy Be fa noho ny ara-tian'ny lalana dia sahirana ny ponina amin'ny toerana io amin'ny famoahana ny vokatra. Noho izany dia miantso ny mpitondra izy ireo mba hijery akaiky sy hanara-maso ary hanampy azy ireo amin'ny hezaka izay fataon'ny ponina any amin'ny toerana. Araka nambaran'izy ireo dia ny vahoaka vonona hanatanteraka ny asa fa ny fitaovana hoentina hanatanterana ny asa ano isan'ny mampanahirana azy ireo. Raha hevina dia efa miverina kelikely ny fanatanterana aty Nosy Be mandeha anjara amin'izany fikambanana maro samihafa ny fokon'olona ankoatra ny ezaka izay efa ataon'ny komina ambonivohitra ny Nosy Be. Izay ny zava-misy avaty antoerana raha mitoetrandra dia tsara ny andro baliaka ny masoandro namina raha toeny koa ny ranomasina sarozy ihany koa ny fiainana ny ponina andavanandro. Amady Florence ny ekipa rehetra avaty amin'ny radio Nosy Maintro Nosy Be ho an'ny ampita-pitao ny radio televizion malagasy. Radio Madagascar à Nosy Belleville FM 99.2 MHz. radio Nosy Magnitry. Rehefa avy any amin'ny faritra Dianary isika dia hiazo indray any Port Berger indray efa voninao ny namana hitatitra an'izay tsaro fantatra izay fa raha toka ihany koa ianao Honoré Podien any Befandrina avaratra any raha efa tafiditra ao dia afaka ampidiritsika avy hatrany izy Tsioromino ary Port Berger ny aorinan'izay aorinan'ny Port Berger dia efa miomana ianao vola rakotona andrasana any Ambomasoa any hitatitra ihany koa ny tsaro fantatra any amin'ny distrika misy anareo any dia ny resaka fahasalamana sy fanabeazana moa izany. Aorinana Ambomasoa dia Tomasina voalohany, aorinan'ny Tomasina voalohany kosa dia hiazo any Vatomandry iny indray sika efa miomana ihany koa zany nareo any ary aorinan'izay dia ho any Mananara avaratra ary mamaraparana ny fiarahantsika dia ho any Sainte Maria aorinan'ny Mananara avaratra izay ary amaranantsika ny fiarahana eto dia any amin'iny faritra Iboeny any Mahajanga any dia entanina isika mba nahajaja filarana izay atao anatin'ity fiarahantsika amin'ity alarobia ity. Efa misy anjovononao Tsioromino namatsika avy any Port Berger vesa avy any Befandrina avaratra any afaka ampidiritsika avy hatrany ary izy raha toka efa tafiditra ao. Honoré Podien resaka fampianarana no ampidiritsika azy eo ny namatsika avy any Befotaka indray hono no tafiditra ao namatsika tokony efa niditra teo aloha izy fa izay izy vao tafiditra. Eriko Andrianjafy manao anarany makasika ny fahasalamana sy ny trangam-piarahamonina any amin'ny distrika misy anareo any. Ndao ary ampita-pitao. Misaotra fahavaranay aty amin'ny distrika ny Befotaka ny antenne araka izany dia miarabanareo Anosy miaraban'ny mpanaraka ny ampita-pitao sy ny mpiara-miasa rehetra manerana Anosy. Fahasalamana tokoa no isaparanay ny anjaranay aty amin'ny distrika ny Befotaka androany alarobia fa efatra ny volana aogositra 2022 no nanomboana ny vaksiny tobe fa polio andiany fahafito-ambinifolo ny distrika ny Befotaka izay eo andala fanatanterahana izany indrindra ireo vaksinateur napana vaksiny isapokotany misa 4 mandravitra ny distrika. Zavatra hita sy matetiky tranga adreka hatramin'izao anefa dia malaina ny ray aman-dreny hitondra ny zanany ho atao vaksiny ka zarolana ho an'ireo vaksinateur eo am-panatanterahana ny asany izany izay miteraka faharasia ny tahampandraisana anjara ny zaza vita vaksiny isan-taona fa tanatin'ny distrika ny Befotaka misy aza afokotany sasany mandasy apiditra ireo mpanao vaksiny ao aminy ankoatra ireo izay mitondra ny zanany mitsoka mihitsy rehefa mandalo ny mpanentana ara-pahasalamana. Manoloana izany rehetrarehetra izany anefa dia
nisy miatrikasa fampafatarana sy fangatana tolo-tanana na plaidoyer nanasany eo anivony fahasalamam-bahoaka ny CHRD be fotakasimo ireo ray aman-dreny sy titeny milonaka eny anivony fiarahamonina sy ireo sampanjarana asa maro misy eto an-toerana ny omary talata fa 3 ny volana aogosta izay teo ambany sekretariana Andriamatoa Dr Flavien Andrianarivo médecin inspecteur ny CHRD be fotakasimo araka nambarany ty farany dia ireo rehetra niatrika ity atrikasa ity no atenena anetana ny mpiarabelona aminy sy ny piray vodinindrina aminy etakilany ny fiara-miasa amin'izy ireo akaiky araka ny dinany fitondram-panjakana moa dia araka ny dinany fitondram-panjakana sy ny ministera ny fahasalamam-bahoaka moa dia nitelo amin'ny 70 isan-jato ny zaza malagasy lasaky ny 5 taona no kendrena amin'ity andiany fahafito amby folo ny vaksiny ny polio ity tonga ny atrika sy nanome voninahitra ny atrikasa teto ny lefitra ny fiadidi ny district ny bentanàna ny commune ambony vohitry ny Befotakasimo Andriamatoa Théophile sy ny lehibe ny fibaikona ny gendarmerie pirenena aty amin'ny district ny Befotakasimo izay ny mahakasika ny fahasalamana fa eo amin'ny resaka fiangateramonina kosa haitrano azo lava vao-maraina ny omaly talata tokony tamin'ny dimora may ny trano na ny foyer hibeta ny lehibe ny parte de dimy fampianarana Befotakasimo na ny chef discours Befotakasimo araka ny hita dia potika sy rava avokoa ny akamaroany entana atao an-trano miaraka amin'ireo dossier maromaro ilaina ka isan'ny tratra atao anatin'izany ny diplôme Andriamatoa proviseur ny lycée Befotakasimo ambady Andriamatoa Razakandray ny GMD William ny diplôme Andriamatoa chef discours ambady eto Befotakasimo raha teo tompotrano atreto dia mbola tsy fantatra mazava tsara ny fototra ny angany afo fa raha ny tao miainga sy ny fahitany manodidina azy dia court-circuit herinaratra no nahatonga ny fahamaizana araka ny nambarany bentanàna ny commune Andrenivohitra ny Befotakasimo Andriamatoa Dr Théophile moa dia amin'ny total vide mihoatra ny fitapisa ariary anoany ny fahavoazana ka anaovana fangatana sy antsoava amin'ny fitondram-panjakana ambony sy ministera piay ho izy ny voikavana mahatratra toy izao marina fa teto toerana ny tompotrano fa mpiambina fosiny no niambina ny trano atreto dia mbola tsy fantatra mazava tsara ny antony tanteraka na may an'ity trano ity zay no azo ny ambara avy aty Befotakasimo somary manjakitsika ty toerana amin'izao fotoana izao Eriko Andrianjasy RNM TV Befotakasimo ho any eto tapitao ny radio sy télévision na malagasy ampitapitao eny ary dia mankasitraka ny namana avy any Befotaka Atsimo any any tatitra ny izay tsara ho fantatra izay fa Ibrahima Omar ny namatsika hiditra eto izay avy any Port Berger any moa izy hitatitra ihany koa ny mahakasika an'izay resaka fanabeazana izay kanefa indrisy fa ny namana avy any Befandrina indray no tafiditra ao Honoré Podien izay lafiny fanabeazana izay no tateriny amintsika eo aorinan'izay efa miomany anareo any Port Berger any ary aorinan'ny Port Berger dia ho any Ambohimaso any isika dia izay vao mandeha makany Toamasina voalohany any dia iangaviany isika rehetra mba hanajany izay filarana izay fa manjary misy fikorotanany na ny fidirantsika mivantana eto amin'izao fiarahana izao ary ndao ary ho any Befandrina Avaratra any isika Honoré anao ny sehatra ampitapitao avy hatrany ia tsanareo any nosy na ny Befandrina Avaratra ny antenne amin'izao agnatin'ny fandarana ampitapitany radio Madagasikara sy télévision izao araka zany dia akiziny anisa efatra amin'ny telopolo sy efatra arivo ny voasoratra anarana niatrika ny fanadinana BPC tato amin'ny faridiam-po ampianarana Befandrina Avaratra tamin'ny fito ampianarana roapolo sy roa arivo raiky amin'ny roapolo sy roa arivo ity izay mitizara amin'ny fidem-panadinana fito telo amin'ny dimampolo sy valonjato telo arivo tonga niatrika ny fanadinana ary raiky amin'ny valopolo amby zato kosa ny tsy tonga folo taona mikely indrindra ary valo amby efapolo taona ny zoky indrindra telo ambin'ny folo sy valonjato sy arivo no afampanadinana tamin'izany izay nanome ny tampahafahana fito amby efapolo faingo dimy isan-jato valo ambin'ny folo sy eninjato sy arivo amin'ireo ny option A ary dimy amby sivifolo amby zato kosa ny option B marina fa niakatra zany tamin'ity taom-pianarana ity raha mitaina tamin'ny taom-pianarana sivifolo sy roa arivo roapolo sy roa arivo izay nanome ny taha efatra amby efapolo faingo valo amby telopolo isan-jato niakatra ihany koa anisan'ny mpiady voasoratra anarana raha valo amby efapolo sy fitonjato sy telo arivo tamin'ny andromatoa kely Vanily Leosiny
ity satria faterana nazahoana aloha fitopolo eny amin'ny telopolo nisatra avy ao amin'ny collège Saint Félix. Eo agnatin'izay fanadina fanazakana zay dia efa eo agnatin'ny fagnomanana tanteraka fa finoanana milamina rehetra hiatrika ny fanadinana baccalauréat ny ekipa rehetra aty amin'ny sisikôly dia fandina varatra aranambaran'ny lehibe ny sisikôly dia matoa tongasoa Gérard André. Zay ny azo amin'ny tena avy aty be fandina varatra Paul Podien ho any mpitapana radio sy ny télévision malagasy. Radio Madagasikara ao be fandrina varatra FM 100.4 MHz akony be fandriana. Zay ihany koa ny maresaka tany amin'ny Fatry Sofia distrikan'ny Befandrina avaratra iny fa minitra vitsy no ananantsika eto amin'izao fidirana mivantana amin'ny ity apita-potoan'ny radio Madagasikara izay arahana amin'ny televiziona malagasy ity dia iangaviana isika rehetra mba hanaja ilay fepetratsika iray minitra sasany mba ho fitiantsika ao anatin'izay ny vaovao ampitatsika eto. Namana avy any à Port-Berger no tokony hiditra eto izao ampitany tsara ho fantatra any amin'ny distrika misy andrizareo any dia avy eo miomana ihany koa ianao vola rakoton'andrasana hitatitra ihany koa ny mahakasika ny fahasalamana sy ny lafiny fanabeazana. Aorianan'izay Andrea Flavienne miomana ianao hitatitra ihany koa ny mahakasika ny tsy fandriampahalemana izay. Ibrahima Omar efa vonona ianao lafiny fanabeazana no hoentinao eto mbola tsy vonona ihany koa ny namana avy any à Port-Berger afaka ampidiritsika aloha ary vola rakoton'andrasana raha toa ka tsy vonona ny namantsika any amin'izay Port-Berger izay. Ndao ary ampita-potao zay nambantsika efa tafiditra ao Ibrahim Omar. Sodabetsaka fa voaraity amin'ny distrikany Bourgine ny antenne. Nivoaka tamin'ny voalohan'ny herinandro ity nivoaka fanadinana BEPC satria amin'ny sisikôny Bourgine. Ka 720 faingo sy 20 isanjato ny tapahafahana tamin'ny taona ity niakatra ivokatra io rampitahina tamin'ny taondazy. Velom-pisaorana amin'ireo rehetra nahandro namasaka sy nitontona fotsiny koa zao fanadinam-panjakana zao indrindra ireo mpampianatra lehibe ny farakadidy mpampianarana ty antoerana dia matoa mahazara resisy. Anozarany ny vaovao apitapitao amin'ity maraina tia loza mpifamoivoizana. Isangany loza mpifamoivoizana lalana mampitoy ny Marovato sy ny commune urbaine Port-Berger voalohany. Ny fiara lehibe mpitapitra no niarany loza vokany ray maty enina kosa ny maratra mafy. Efa nahazo fitsaboana ao mitoby fahasalamana ty antoerana. Entre marananay ny anjaranay vety amin'ny distrikany Bourgine eo amin'ny famantinany herinaratra avy ao amin'ny orinasa Jirama. Misedra orana ny famantinany herinaratra aty antoerana no ny fahatarany solika magnodina milina mpamokatra izany aty antoerana. Amin'izao ora anaovanay ampita-potao izao dia mbola tsy mandeha izany hatramin'izao koa manaitra sain'ny tompona ndraikitra mba hiperakaiky ny vahaolana mahakasika izany. Zay no zambara vety amin'ny distrikany Bourgine Ibrahim Omar sy ny ekipa rehetra ho any ampita-potaon'ny radio sy télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Port-Berger FM 100.4 MHz radio Lazany Bourgine. Eny mbola mitoetra ny fiarahantsika eto vetrany dia andray ny namana avy any Bomasoa indray isika ary aloha vola rakoton'andrasana manahoana kosa ny mahakasika an'izay fahasalamana sy izay lafiny fanabeazana zay ny distrika misy anareo any. Ndao ary ampita-potao. Mankasitraka manao nosy manomboka ny fahefatry ny volana Aogositra ary farana ny fahaenina ny volana Aogositra izao ny fanamafisana miandro ny vaksiny fa polio miady amin'ny efa-kozatra 550 ny zaza voateraka hatramin'ny 5 taona no isitraka azy io efa mipelatanan'ireo apitehitra moa ny fitaovana rehetra nampantirana azy efa miroso amin'izany koa izy ireo amin'izao fotoana izao mandeha andiany mitetika hatramin'ny tsehivina fa mahatratra amin'ny 750 mikendrena no vita tamin'ny andiany fa 420 farany teo. Fa eo amin'ny lafiny fanabeazana kosa midina ny tany fahafampanadina mpanjakana BEPC tato amin'ny fotoana Ambohimasoa tamin'ny taona ity raha mitany tamin'ny taon-dasa enina amby 70 faingo telo amby 10 isanjato zany tamin'ny herintaona raha 470 faingo 10 isanjato kosa ny farany teo. Raha 770 moa ny voasoratra anarana 730 ny tonga niadana ny raika amin'ny 30 ihany no afampanadinana BEPC second manome ny taha 470 faingo 10 voalaza teo ambony io ny sekoly ny Rimasera Saint Joseph Ambohimasoa no nahitana tapahafana be indrindra satria 720 no soratra anarana roa ihany no tsy afaka tamin'izy ireo nanome ny 770 faingo 370 isanjato.
mbola ny sekoly-ndromasera ihany koa no nahazo laharana 3 misesy voalohany ka noty 17,19/20 no laharana voalohany tamin'izany ary tovovavy avy eo amin'ny lycée Jane Collins kosa no nahazo ny laharana faha-efatra tamin'ny noty 5,700. Sekoly roa tato amin'ny Siscomo no tianitoko mihitsy fanamafisana ny fitsipika eo amin'ny mpianatra sy ny mpanabe no kendrena ho hamafisana mba hanatsarana io vokatra io ho an'ny fampianarana manaraka araka ny fanazavana nentiny tompon'andraikitra. Mangatsika merika ty Ambohimasoa maraina izao vola ara-kotonandrasana mahay farazavin-drakoto ho any amin'ny pitapitao ny hainao manjery-pirenena malagasy. Ampitapitao eny ary dia izay ny mahakasika ny tsaro fantatra sy ny vaovao atany amin'ny faritra matsiatra ambony iny ary ho any Tomasina voalohany andray zao isika Andreas Flavienne manao kosa indray mahakasika an'izay resaka tsy fandriampahalemana any atoerana any aorianan'izay dia miomany ianareo any Vatomandry any ary mamariparana ny fiarana ihany koa tsika any Mananaravaratra any avy eo Sainte Marie ary Mahajanga izay efa voninao Andreas Flavienne ndao ary ampitapitao. Ny polisy nitipa eto Tomasina ny 9 Jolay efa maty kioska sy mpandrava olona izay nifanivela tetsy Moraranko hatratra tetsy ADP eny no tratra roa maty voatifitra tratreka tamin'izay ny moto anankiroa izay anaovan'izy ireo ny fitaovana toy ny basy entin'izy ireo manao izany asa. Nanazava moa teto ny commandant ny FIP Rafaly Arivo Gilles fa ireto Jolay asa tamin'ny kioska ary mbola izy ireo ihany koa olona tetsy amin'ny mbola nanentana ny commandant ny tipa fa manentana ny vahoaka be maro ka tsy hita ngia be masoandro izay ny Radio Madagasikara ao Tomasina FM 750 tebokaro megahertz. RNM Tomasina. Edelana tsiny ny amin'izay fatapana izay fa somary ratsiratsy ny fifandraisantsika tamin'izay antso mivantana izay fa dia amaranantsika ny fiarahana angamba dia ho an'ny Vatomandry any tsika rakoton'irina JDD satria ihany koa ny orantsika dia manapetra lafy ny fanabeazana no entiny amintsika eo izay any Vatomandry any rehefa vonina ary ianao dia anao ny sehatra ampitapitao. Ny fizarana fanomezana ho an'ireo ankizy mpianatra enina amin'ny rahavavy mendrika indrindra tato amin'ny Siscony Vatomandry nandray anjara tamin'ny fifaninanana avy amin'ny sekoly-valo teto tampanana ny Vatomandry nandray anjara ka ny enina amin'ny rahavavy ireo no mendrika tandahazo anireto fanomezana ireto latabatra lamba papier, banderole, gel désinfectant, sy ireo kojakoja maro samihafa entina manao sary. Ery lehibe ho an'ireto mpianatra sy ny sekolediny izao ezaka lehibe vitsy izao fa dia fampirisiana an'ireo mpianatra hilofo mafy amin'ny fianarana no nambaran'ny chef Siscony Vatomandry Ratovondray ny Angelo Eloa nandritra ny fandraisa fitenenana nataony tamin'ny lanonana tsotra nanolorana an'ireto fanomezana ireto satria ny olona mahay ratsy sy mba very mandeha ary ny fianarana ihany koa no lova tsara indrindra. Olo manan-kaja maro avy amin'ny fianakavian'ny fampianarana nanome voninahitra ny fotoana. Izay ny avy ety Vatomandry mangasika ny toetrandro sady rahina erika ny maraina teo sy masakana ny andavanandro ny mponina izany fa dia mitsotra ny filaminana. Rakoton'irina JDD zafindrafarana ziabakoly ho any pitapitano radio sy televizionna malagasy. Radio Madagasikara ao Vatomandry. FM 101.2. RNM Vatomandry.
eny are dia iny namatsika avy any avatomandry iny ihany koa no entsika misaraka amin'izao fiarana eto anatin'ny ampita-potoany radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy tamin'ny tia alarobia fa efatra ny volana aogositra taona 2024 ity mankasitraka antsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany isorana ihany koa ianareo 20 mianadata fiditra somatsara atao anatin'izay fampitana mivantana ny tsaro fantatra sy ny maresaka tany amin'ny distrika sy ny faritra misy anareo any misy ihany koa moa ny namatsika anankitelo tsy tafiditra niditra tamin'izay fampitana mivantana izay mankasitraka ihany koa ny ekipan'ny televiziona malagasy nisy an'ny Julie Flavienne tao Aina Rabary Nana Rakotondrafara Stéphanie Rakoto ary Saya Ranoasy ary teto anivon'ny radio Madagasikara kosa nisy an'ny Tsurmino Randrianarso teo amin'ny lafiny teknika na Tsurtix Lion Rochelle Rakotomanana ary Jean-Joni Andriamanantena tao amin'ny fandrarana akapobeany tao lovatolotra Andriamanana ihany koa tany ambadimbadika tany ny tena kosa Robidy Andrianatody amin'ny rary tontolo andro mahafinaritra ho tsika rehetra amin'ny manaraka indray sova tsara tompoko. Ampita-potao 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 fandaharany radio Madagasikara arahanao eto amin'ny televiziona malagasy iarahana amin'ireo solitena isam-paritra. Ampita-potao ampitana ny zava-misy sy ny tenan'ny mponina andavanandro. Dokam-barotra fa efa andro tokony ampisehoan'ny Jehovah ny heriny izao fa efa mandika ny lalànao ny olona mifanotona amin'ny fandravana mifanitra ny filazan-doza fa Jehovah manana ady amin'ny firenena ary mifandahatra amin'ny olona rehetra izy ary ety mitazona mahamay mandany ny aina mandefa ny mponiny ity planeta ty ho sesitany any ambanin'ny tany Jehovah ka mamerina ny olona ho amin'ny vova ka manao hoe miverena ry zanak'olombelona manambara izany fa ho tonga ny farany ka ho avy Jesosy fa ianao kosa miakara aingana ho ao amin'ny tsinamany izao tontolo izao fa ao no andraisana ny mpandeha rehetra ho any an-danitra efa mivoaka izao ny boky mifoaza larina fa efatra ny zato farany ho anao izay liana antsoiny larina 03453 07010 tsy amidy akory ireo boky ireo fa maimaimpona ho an'izay liana. ISUP, Institut supérieur privé professionnel, DTS, licence en droit, management, gestion, rentrée première année, deuxième année, août 2021, spécialité droit privé, droit public, comptabilité et finances, gestion des ressources humaines, marketing et action commerciale. ISUP Berige, en face station Galana, à côté de l'ex-Le Pain français, 034 13 337 37, 033 08 017 66. L'IFT, avec ses 19 années d'expérience en éducation et enseignement supérieur, vous propose des informations initiales en L1, L2, L3, M1 et M2. Des formations habilitées par le mesure près reconnues par la fonction publique jusqu'au Bac plus 5 pour les mentions bâtiment et travaux publics, gestion et management, informatique, information, communication, journalisme, 3, ingénierie de l'environnement. Rentrée première année, deuxième vague le 9 août 2021. Inscriptions ouvertes. Pour tout renseignement, contactez l'IFT Antananarive Soarin. Numéro de téléphone 032 05 433 65. Rejoignez-nous, faites vos inscriptions. Après 10 mois sans une goutte d'eau, les pluies sont arrivées et le Lesotho revit. On peut enfin semer. Semer comme un défi même s'il est bien trop tard. Semer pour se donner un peu d'espoir. Nous venons de vivre des périodes de sécheresse jamais vues. Ça nous a posé des problèmes pour se nourrir, car nous ne vivons que de ce que l'on cultive. En ce moment, nous ne mangeons qu'une fois par jour pour tenir avec nos maigres réserves. Ce n'est pas la famine. On ne meurt pas de faim au Lesotho. On en souffre seulement intensément.
l'aide du Programme alimentaire mondial qui arrive enfin s'avère cruciale. On n'a pas mangé depuis 3 jours. Nous sommes très honorés de recevoir cette nourriture aujourd'hui. Nous n'avions plus rien et je suis très reconnaissant. La situation est tragique, car nous n'allons pas avoir assez de nourriture pour la nation. La sécheresse a plongé un quart de la population du Lesotho, soit 500 000 personnes, dans l'insécurité alimentaire. Ces sécheresses vont s'aggraver. Dans cette pointe sud de l'Afrique, les températures augmentent déjà 2 fois plus vite qu'ailleurs. Plus que jamais, il est urgent de régler enfin la question de la faim. Le paysage est idyllique, la réalité l'est moins. Comme la moitié du Lesotho, on vit ici dans une pauvreté extrême, avec moins de $1 par jour. La plupart des adultes sont partis chercher du travail en Afrique du Sud. Restent les enfants et les personnes âgées. Restent aussi les gens malades, comme ce couple. Ils ont 4 enfants et aucune ressource. Apporte de l'eau. Il y a des jours où je me réveille en me demandant ce que je vais bien pouvoir faire pour trouver de quoi nous nourrir. Je pense que cette farine de maïs va durer encore une semaine et puis ça sera fini. Cette fois-ci, j'avais ramassé du bois de chauffage pour l'échanger contre un sac de farine de maïs. Vivre constamment dans la faim, ça me fait beaucoup de mal. Ça me stresse jour et nuit. Et ça me donne des maux de tête permanents. Parfois, j'ai le sentiment que je vais craquer et que je ne vais plus supporter cela. Chaque jour, elle descend jusqu'à la rivière pour aller chercher du bois et de l'eau. Mais elle y retourne aussi pour trouver dans la nature de quoi manger. Le maïs du champ familial ne donnera rien cette année à cause de la sécheresse. Ce qu'elle récolte feuille par feuille, ce sont des épinards sauvages qui accompagneront le pape, la purée de maïs qu'il mange invariablement à chaque repas. Ce n'est pas quelque chose de délicieux qu'on aurait envie de manger tous les jours, car c'est amer et ça détraque un peu l'estomac. Ouvrier en bâtiment, M. Machini travaillait à l'année en Afrique du Sud. Malade, il est rentré il y a quelques mois. Pousse-toi un petit peu. Assieds-toi à côté de ta sœur. Tiens. À cause de la sécheresse et de ma mauvaise santé, je suis incapable de nourrir ma famille. Nous prenons des médicaments à vie. On doit les prendre chaque jour, sans faute. Parce qu'on nous a expliqué que nous étions séropositifs. Ces médicaments, on doit absolument les prendre en mangeant. Alors quand on les prend sans pouvoir manger, on les tolère mal et ça nous épuise. On se demande comment on va faire pour suivre ce traitement à vie quand on n'aura rien à manger. Le Lesotho connaît le 2e taux de séropositivité le plus élevé au monde. 25% pour les hommes, près de 30% pour les femmes. Beaucoup abandonnent leur traitement antirétroviraux faute d'une nourriture suffisante pour supporter les effets secondaires. Pour soulager cette famille et bien d'autres, il y a l'école.
Des repas y sont distribués gratuitement 2 fois par jour. C'est très souvent la seule nourriture que ces enfants auront de la journée. Fermez les yeux. Prions. Cet enfant a un problème. Il a oublié sa gamelle et n'ose pas le dire. Il s'appelle Tlotla, il a 7 ans. Il restera silencieux jusqu'à ce que la maîtresse répare son oubli. C'est pour qui cette gamelle? C'est pour Tlotla. Les enfants d'ici vivent dans une pauvreté abjecte. Si on ne donnait pas de repas à l'école, les enfants ne viendraient pas. Parce qu'ils serviraient de petits esclaves à la maison ou seraient bergers. Certains viennent à l'école seulement parce qu'ils ont faim. Mais en fait, ils finissent aussi par recevoir une éducation. Et ça, c'est bien. Tlotla est l'un des 200 000 orphelins du Lesotho. Il a perdu sa mère il y a 3 mois. Il vit dans cette maison avec sa sœur de 11 ans et son frère Limpo, 14 ans. Nous n'avons pas d'argent, mais nous arrivons à survivre et on s'en sort pas mal. Quand nous n'avons plus rien à manger, on va chercher de l'aide chez les voisins. On nous donne toujours quelque chose pour qu'on ne se couche pas en ayant faim. Limpo a arrêté l'école. Je dois gagner de l'argent pour la maison, alors je travaille comme berger. Je dois tout faire pour que ma sœur et mon frère finissent leur école. Demain, à l'aube, Limpo partira à cheval pour le village voisin. Il doit y recevoir un colis d'aide alimentaire. Ces dons alimentaires, c'est très important. On reçoit des choses qu'on ne mange jamais, car on ne pourrait pas les acheter. Avec ça, on va tenir 1 mois, je pense. C'est tellement bien, c'est tellement bon que merde. C'est ça le problème. Ça ne dure jamais. L'aide alimentaire a changé de visage. Terminer les largages massifs de nourriture par avion ou par camion, écoulant les surplus agricoles des pays occidentaux. Leur afflux gratuit cassait les prix locaux, décourageait les petits producteurs. Va pas trop loin. Bon, il faut balayer et nettoyer tout ça avant d'y déposer quoi que ce soit. Dorénavant, les magasins d'alimentation achètent eux-mêmes localement les produits commandés par le PAM, le Programme alimentaire mondial, afin de les distribuer gratuitement. C'est très important de procéder comme ça, parce que ça bénéficie non seulement aux gens dans le besoin, mais ça aide les petits commerces. Car on a des commandes de très grande quantité, ce qui engendre des revenus cruciaux pour nous. Face à une situation de crise, il s'agit de fournir aux familles les plus nécessiteuses de quoi s'alimenter de façon équilibrée pendant 1 mois. Chaque colis a une valeur de $50. Cette aide est renouvelée durant 6 mois. Ils vont arriver à pied, à cheval, avec un âne. Tous ont été choisis selon des critères précis parce qu'ils se trouvent dans des situations critiques. Limpo, lui, n'arrivera jamais bien qu'il soit parti à l'aube. Pas question pour son patron qu'il délaisse son troupeau. La priorité ici, c'est le bétail. Une voisine ira récupérer pour lui son colis alimentaire. Je suis très heureuse parce que je vais pouvoir manger. Jusqu'ici, je me couchais souvent sans manger. Et là, je vais avoir un estomac bien rempli et satisfait.
Je suis très contente. On a trop souvent rien à manger. Là, on a même du poisson. Des fois, je n'en mange pas pendant 1 an. Même du lait. On passe des siècles sans. Les distributions alimentaires ne règlent pas le problème de la faim. Cela fait 50 ans que le Lesotho vit sous perfusion humanitaire. Le gouvernement pond régulièrement des plans stratégiques de lutte contre la faim soutenus par l'aide internationale. Mais rien ne change et l'insécurité alimentaire demeure. La nouvelle tendance, c'est de développer ce qu'on appelle des programmes de résilience. On fournit du travail aux plus pauvres tout en s'attaquant à des problèmes concrets. Ici, il s'agit de se débarrasser de ces plantes qui ne laissent rien d'autre pousser. Nous arrachons la serralahala, qui est une plante qui envahit tout, et puis nous plantons des arbres pour recréer nos pâturages. Ils replantent des arbustes locaux, mais bizarrement aussi des pins, pourtant gourmands en eau et qui ont bien du mal à grandir à cette altitude. On peut s'interroger sur l'efficacité économique ou même écologique de ces actions. On ne peut faire ce travail qu'une seule fois dans l'année, pendant 20 jours. Et puis d'autres prennent notre place. À part ça, on ne trouve pas de boulot. Le soir, ce grand-père de 66 ans rentre chez lui pour retrouver sa très nombreuse famille. J'ai acheté la télé et le satellite en 2009. À ce moment-là, je travaillais à l'électrification du village et j'ai pu acheter de belles choses pour la maison. Mais le projet s'est terminé et la vie n'a cessé d'empirer. Je n'ai qu'un seul terrain et je n'ai rien pu planter ni cette année ni les 2 années précédentes à cause de la sécheresse. Difficile pour ce grand-père de faire vivre tous ses petits-enfants dont les parents sont partis chercher en vain du travail en Afrique du Sud. Les colis alimentaires conçus pour des familles de 5 personnes ne suffisent pas, ils sont 12. On a tellement faim. On est étranglé par la faim, au point qu'on pense même à voler pour arriver à mettre quelque chose sur la table. Parfois, tu n'arrives plus à dormir. Tu n'arrêtes pas d'y penser. Ça te stresse. À quoi tu penses alors? Des fois, tu penses même à de très mauvaises choses. Par exemple, tu peux penser à commettre un suicide. Mais le suicide ne peut m'aider en rien, puisque j'ai un enfant à faire vivre. Des fois, tu en arrives au point de vouloir rejeter tes parents parce qu'ils sont pauvres. Combien choisissent le suicide? Combien partent faire le trottoir dans les rues de Maseru, la capitale? Chaque crise alimentaire accroît les mariages précoces et la prostitution. Chez moi, il m'arrivait souvent d'aller me coucher sans avoir rien mangé. Du coup, j'ai décidé de venir ici pour trouver du travail. Mais j'en ai trouvé nulle part. Et j'avais toujours rien à manger. Et aujourd'hui, quand je n'ai pas d'argent pour payer le transport jusqu'en centre-ville, je ne peux pas travailler et je termine la journée sans manger. Ça arrive. La faim, je l'ai vécue à la fois dans le stress et dans la tristesse, parce que je n'arrivais pas à trouver du travail pour nourrir ma fille. On ne pouvait pas s'en sortir avec les petits boulots que j'avais. La plus jeune dit avoir 20 ans, l'autre 30. Lorsqu'on leur demande quels sont leurs rêves, elles répondent sans la moindre hésitation. Je voudrais pouvoir retourner à l'école et ainsi aider ma famille. Pour nous, les plus âgés, j'aimerais qu'on nous aide en nous donnant de la nourriture et du travail. Cet homme aurait-il pu éviter toute cette misère?
Celle qui regarde ces photos en est persuadée. Elle s'appelle Nora Klaas et pendant 30 ans, elle a été l'assistante de James Manchobane. Ce visionnaire a inventé dans les années 60 un système agricole que l'on